Misy kozy te hivoaka mbaitra mafy atao boko alahelo tsy afafana lasa tasy ohatrany loko navela falasana zay tsy ho azoko toerindreo ny raha anatry zay atao tsaiko mitamberina ekena satria lahatra mitoetra fany ambony tsy afaka elana na nandratra tao ambony tsy safidy lalam-piainana fa tapitra ny tantarany tsy ho fady aty apofa efa misoratra ny anarany vatano ny lasa fanifana velany hoany velany akoatra satria vitany eto antany izy mipetraka ompinjo anay mpanoty ety antany anoro anainy marina mba ahitany mamy misiny tsy maty fa mipetraka ho tantara soratako ny afatra nataoko tasitara mba ho fahatsiarovana ny lasa rehetra vita tsy maty akory anao fanifanala sany apita. Ratsika ny safidy de mba satry fono velona fa saingy zava-pona rano fiainan'olombelona tany fandalovana fa tsy hitoeran'ela ny fotoana iainany eto de fotoana efa voavetra mitomboka amin'ny ranomaso ety ny fahazazana de mbola ranomaso ihany koa ny hafarana zaza ny andohana ranomaso ny fandraisana hifarana ny tantara ijanona amin'ny fahafatesana zany lalam-piainana fa tsy afaka ialana lahatr'Andriamanitra tsy ho azonao rarana misy foana farany eto ambony tany iainana fa tsy voadiny akory de fa tapitra ny fiainana de lasa ny alolalana ny toetra foko foana raha iandro hoantsika rehetra inoko mbola iona fatriako no avy mandra-piafo ny fotoana fa za miny fenao mitoetra lilako eny foana. Mitiavana ny zarainao mba ho anahatra amizay tsy foana fa mitoetra anaty koa mandrakizay ny rana ny sakana ny mamimamy mangidy fahatsiarovana sisa lahatra fa tsy safidy sinao tsy voafafa fa mipetraka ao apoko rehefa mifo maraina de ianao ihany tsaroko fa zay tsy maintsy androso de hisapana ny lalana amin'ny tontolo samihafa tsika tsy afaky ara-dalana kanefa ianao tsy adiny fa voasoratra ao anaty findra tontolo hafa ianao amiko fa tsy maty zay aloha ny voasoratra nataoko anaty rapy tantara efa mipetraka tsy fafa mandramaty.